Coucou coucou daholo ny zanak'Gasikara, andao tsika rangahy mba hilalao fa tsy lety e! Ho fenointsika ny banga an! Mba samy mila mampiasa saina zany tsika fa tsy hoe resaka lely foana no atao par ivandry isan'andro isan'andro aho fa rehefa tsy mahay mampiasa saina koa ianao dia farany lasa adala eo. Ity lalao ataoko ity androany an, dia resaka lalao anaty telefaonina any dia mba mila mampiasa saina kely tsika. Ndao ary e, ho fenointsika ny banga, efa nataoko izao ilay teo amin'ny farany ambony dia inona indray no tokony atao? Rop ve? Rop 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 por sa inona no tokony atao eo? Ohatran'ny tsy mety ah, sarotra be koa izy izany. Efa miezaka ihany aho manao an'ilay rop or por rop, efa omeo vahaolana any aminareo aloha rangahy fa tsy lety e. Inona no tokony ho soratana eto rankizy malala ô? Za zao mieritreritra sy mandinika hoe inona re zany no tokony ho ataoko eto e? Sarotra be. Pro Ose e! Rat rat zay mihitsy de ar ar Mora kely indray iny rankizy a! Manaraka hoe how how yes who who iza Sady mianatra teny angalisy tsika mianakavy ato amin'ity zavatra ity. Sao e! Mahay ihany za na dia tsy nianatra loatra ary rankizy ô! Publicité fa ialana tsiny aminareo ilay publicité mandany andro be. At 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 yes manaraka taf fat oia marina mbola somary moramora io fa rehefa tonga eo amin'ny laharana manaraka eo dia hitanareo tsara tonga dia manomboka be sarotra be amin'izay ilay izy in anatiny bin potsipotsorina fahatany ihany rangahy na mety aza nib ha hitanareo izany ahazoantsika ahalalantsika karazana vocabulaire be dia be ilay izy na izany ary an ho anareo ihany koa dia manentana anareo aho mba hiditra ao anatin'ny application fa be dia be ny zavatra tokony tsara ho ianarana ao bi eo eo b beo ty vao tena sarotra bo oui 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 e i I said oui hitanareo zany e dia inona indray manaraka farany ambany eto vao sarotra web website web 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 I said web ok mahay ihany ka lanina nefa rano mitohy ihany ny lalaontsika manaraka po to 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 asay pot top aya moramora kely iny aloha manaraka indray ary de it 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 I am you are she is he is it is manaraka git tig inona koa zany git zany ry zareo guy git tag ohatran'ny tsy dia haiko indray fa potsipotsirina any dia ohatran'ny mba nety at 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 yes next pat tap mora kely manaraka indray ary ô inona indray ny ato go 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 got dog ha mba moramora kely indray aloha tamin'iny great raha mivadika tena vola aloha ry zareo io le point ery ambony ireo dia mino aho fa zahako no tena lasa mpanankarena rapide teo in pin nip inona moa le nip inona moa le nip ry zareo raha ohatran'ny tsy tadidiko loatra inona moa le nip tsy tadidiko loatra it sit dia inona koa it's oh somary moramora hitanareo fa lasa tonga dia lasa mahay tena angalisy tampoka tsika milalao an'ilay karazana jeu ato. To dia mbola to ihany e. Dia manaraka inona ny farany ambany? Io mbola ohatran'ny tsy mety. Tao, what? Inona izany what izany? Tao. Ilay farany ambany eo ohatran'ny tsy haiko a. Fotsipotsy fotsiny ilay izy dia ohatran'ny lasa nety. Ilay publicité koa manadala be, ialana tsiny fa tsy maintsy misy publicité zany ao anatin'ilay izy satria izay zany ilay mba inona moa izany ilay anona-dry zareo e. Mila manao publicité koa izy mianakavy are here. Inona koa? Inona koa ry zareo? Inona ny ao ambanin'ny tokony ho hety amin'io? Era. Ah, era, era. Ny dikan'ny era dia hoe faritra misy anazy, izay ny dikan'ilay era. Area, area famakiana anazy moa kay fa tsy hoe era. Sit, it, efa miverina be dia be teo fa tonga dia mora tadidy. Mist, mist ho an'ilay olona mpanao fanafody gasy ireny ilay tonga dia hoe mampanjavona, izay no dikan'ilay mist. Famakiana anazy moa izany mist sa mist fa izany hoe tsy haiko indray fa izay aloha. Eat, eat, mihinan-kanina. Tea, dite. Ety. Efa nihinan-kanina aho. Efa tonga dia omeko anareo vocabulaire tonga dia sady mifampianatra ato izany tsika mianakavy e. Atao teny gasy hoe how. Ahoana? Izay no dikany. Who? Iza? Manaraka. Inona ny valiny farany ambany? Inona ny valiny? Valiny mafy ity raha fantatro. Show, shoes, show, seho an-tsehatra le manao spectacle reny a, zay no dikan'ny show, publicité kely indray aloha fa ialana tsiny aminareo, manaraka lip, lip molotra, manaraka inona indray koa manaraka aorianan'ny lip. Ohatran'ny sarotra il, il, dikan'ny il dia le ho anao hoe voan'ny areti-mandoza zany mahazo anao tena hoe malemin'ny aretina zay no dikan'ny il. Pile dia ianao rehefa mandeha pile rehefa mihinana fanafody be loatra zany dia mandeha pile. Conseil manja kely ilay tovovavy. Manaraka fy. By tantely, dikan'ny by tantely, fy taxe, izany hoe ny hetra, ny hetra aloantsika any amin'ny fanjakana. Farany ambany, tonga dia sady mianatra vocabulaire ato tsika mianakavy dia mifampianatra ato an, efa tonga dia raisinareo izany izy izany. Manaraka farany ambany, Marina raha haiko. Fib. Bif. Omby! Omby! Moo! Ah, publicité indray fa ialana tsiny. Inona indray ity jeu hafahafa indray ity an? Tsy resaka le cross cross teo fa mitovitovy an'izay ihany. Net, harato. Dia manaraka ten. Folo! Nahazo point vaovao aloha iny. Somary moramora le tao le voalohany ange hitanareo somary moramora dia rehefa avy eo indray rehefa tonga ary amin'ny mitombo mitombo le izy dia mesa now ny dikan'ny now izao dia izao. On izany hoe anaty izany tompony. On manaraka One, dikan'le one farany teo hoe naharesy e! Naharesy ah! Zay ah, top, tonga de top top e, top farany ambony, ambony zany e, ny ambony indrindra zay no dikan'ny top, opt, ny dikan'le opt ohatran'ny hoe mila code ianao, raha mila code ah, zay ny opt, de ny pot de ilay Vilany ireny atao hoe pot, ireo karazana baolina rehetrarehetra no atao hoe pot. Indraindray koa ilay somary haingankaingana, indraindray ohatran'ny somary elaela fa tonga izany dia manaraka eo nareo dia amin'izay mba mora hay ilay izy e, sa hoe aa? Wall, wall, iny mora kely, wall rindrina, rindrina no filazana hoe wall. Law, lalàna. Manaraka indray, inona ny farany ohatran'ny sarotsarotra nefa tsy nahay kalakondrana. Aolo, aolo, aolo. Ohatran'ny tsy haiko ary ity an. Teto aho ohatran'ny very. Andrasantsika aloha fa ohatran'ny tsy dia haiko loatra ny tamin'ity. Inona ry zareo tokony ho valiny eto? Al, wal, la. Mba misy mpampany aminareo any aloha rangahy fa tsy le dia ohatran'ny sarotsarotra kely ilay izy nefa na izany ara tsy maintsy valiana na tiana na tsy tiana. Sa ahoana ozy nareo? Mitohy ihany. Tsy mety ah. Novaina zavatra faingana. Ao ary, say. Miteny ny dikany hoe say. Teneno, teneno hoe say. Easy. Mora. Ny dikany easy, mora kely. Mora kely io ô. Manaraka. Sea, ranomasina. Izay ny dikany hoe sea. Ranomasina. Dia farany eto, inona no tokony ho fenoina eto? Io indray fa tsy nahay kalakondrana. Inona no tokony ho valiny ery ambony ery rankizy a? A, E, S, A, I, E. Hitanareo izany fa manomboka miha-sarotra ilay izy rehefa tonga ary ampovoam-boany ary. Marina ity raha tafavoakako indray. A, E. Tsy mety ô. Inona no tokony atao valiny eto? Mba sarotsarotra koa izany indraindray fa tsy voatery angaha moa dia voatery hoe hahay be foana ianao e. Mba tsy maintsy hoe vendrana koa indraindray. Misy papa any aminareo any aloha angaha fa tsy la- tsy e. Ohatran'ny tsy mety ah. Eto izao efa sopapa hoe E eto ampovoany. Raha C A dia efa Yes! Oh oui! Ha ha! Zany dia jereo nge le valiny izy mba mora kely any nefa raha avy eo ianao mikaroka an'ilay izy dia mila tsy ho fantatra ny valiny. Manaraka indray. Pal, ho anao rehefa marary dia voan'ny reraka mafy ianao izay no dikany hoe pal. Pan ny pan, pan dia ny vilany, ireo pan pan vilany rehetra rehetra. Nap, dikany nap dia maka aina, maka souffle, maka la sieste, izay no atao hoe nap. Manaraka lap, lap dia mipetraka eto amin'ny tongotra. Miampofona zany. Plan dia efa fantatsika mianakavy ny plan, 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 ny plan antsika mianakavy. Manaraka indray. Ar, ah, far. Ny far dia alavitra be. Mipetraka any alavitra be ry zareo. Far away. Alavitra, alavitra no tiako. Arm. Arm dia ny sandry, sandrintsika mianakavy no antsoina hoe arm. Manaraka indray, inona no tokony ho fenointsika amin'ity plus ity ry zareo? Oh, haingana. Inona no tokony ho fenoina eto amin'ny plus? Ohatran'ny sarotra. Akasopapa kely aloha. Miafara amin'ny M aloha voalohany indrindra. Farm e! Farm. Farm. Sa tsy izay? Ram. Ny ram dia ilay ato anaty telefaonina-ntsika ny tanjaky ny telefaonina na ny tanjaky ny tanjaky ny ordinatera. Farm e! Itsika miompy farm rehetrarehetra, ny mpiompy, mpiompy omby, mpiompy kisoa. Efa fantatsika ny atao hoe farm. Io fa nahazo diamondra maitsomaitso ngoza be za. Avadio vola rangahy iny fa tsy le ety volako ato zao efa misy 340 a. Tokony mba avadika diamondra amin'ilay tena vrai io dia mba falifaly ery kala composé. Lesona manaraka, andao indray ary ô. Sweet, sweet, sweat. Wet, wet e. Dikan'ny wet dia lena. Manaraka indray set dia voalahatra tsara, milamina tsara ny set. Soa, ny dikan'ny soa manjaitra. Manaraka, ilay atao amin'ny resaka plus koa sarotra be foana ka. Maso-papa indray aloha ry zareo a. West, ho an'izay manana any amin'ny firenena west west west, mitovy amin'ny karazana firenena ihany ilay izy. West dia manaraka vest. Inona no atao farany eto ry zareo? Misy papakely amin'izay aloha, tohizo. Io efa hangalatahaka aloha. Tsy maintsy mangalatahaka. Mba maka sopapa kely e, nareo kosa izany. Izay aho fa nangalatahaka fa tsy maintsy haiko rehefa avy eo. Dia ahoana? Haiko sa tsy haiko ilay izy sa ahoana hozy nareo? Ohatran'ny sarotra be. Inona no tokony ho soratako eto? Ouais. Ouais. Sarotra indray ilay izy. Jerena indray aloha ny sopapa kely aloha hangalatahaka sao dia mba Omeny zareo ka le mangalatahaka be aloha ry zareo tsy toy tsy omeny zareo zany ny raha ohatra ka tena mangalatahaka be aho fa omeny sopapa kely fotsiny tsy vita mba sopapa any rangaha fa tsy voatery hoe tonga ange dia mahay be koa ianao hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia fa mba misy zavatra tsy hainao koa eto ambonin'ny tany e, sa ahoana hozy nareo tsy voatery hahay foana. Misy papakelana aminareo any aloha rankizy a! Ah, vita manaraka indray Ian, Ian, May, May, Many, dikan'ny many dia betsaka, be dia be, man, lehilahy, a man, a man, a man, lehilahy. Manaraka indray, eny, dikany eny dia hoe izay alainao eo e, tsisy olana izany e, izay alainao eo, afaka maka izay tianao ianao, izay no atao hoe eny. Izany hoe free izany ianao amin'ny zavatra tokony alainao. Manaraka indray. Loving you is losing you. Oh, mey, volana mey ô! Volana mey. Indraindray ilay izy ohatran'ny sarotra, indraindray ilay izy ohatran'ny hoe mora, indraindray ilay ohatran'ny manahirana. Tsy maninona fa ataontsika foana ny mahamety anazy. Manaraka indray. Ao ary ô, hitanareo manomboka miha sarotra amin'izay pejy. Tonga soa ato amin'ny pejin'ny Kala Composé ô. Ao daholo ve ry zanak'i Gasikara ô? Sa mbola tsy ao ô? Gap, gap mifanalavitra, age, taona, farany sisa. App, dikan'ny app dia any amin'ny toerana lavitra be ohatran'ny hitanareo ilay amin'ny dessin animé any amin'ny zava extra terrestre moa izany ny filazana azy any amin'ny toerana tsy fanta-piaviana any amin'ny toerana tsy fantatry ny olona izay no atao hoe app. Farany sisa, misy papa amin'izay. Peo, geo. Inona no atao amin'ity farany ity? Haka sopapa kely aloha rangahy fa ohatran'ny miha sarotsarotra ilay izy a. Hitanareo tsy maintsy mba makamaka sopapa kely ohatran'izay satria ianao raha vao tsy maka sopapa dia lasa tsy mety ilay izy. Tsy maninona izaho fa mangala-tahaka kely koa indraindray. Ao ary. Mitohy kely ihany Bangladesh Institute. Vita iny aloha manaraka dia vaovao manaraka ihany. Air, ir, sofina. Manaraka. Mba efa nahay ve nareo teo? Rare. Izany hoe inona moa izany ny rare? Mitovy ny hoe izay ny zavatra misy. Rare. Are, I am, you are. Ihany hoe ianao na hoe isika. Are. Je suis, tu es. Izay ilay izy. Tu es. Manaraka are. Era, area, area, are. Area eto amin'ny place misy anà. Dia farany sisa ra, ra, re, a. Ahoana indray ity? Vao mainka miha sarotra dia sarotra ny fanaovana anazy dia tsy hitako intsony hoe inona no tokony atao. Haingana, mba fenoy mba ampio kely amin'ity kalakompozia ity. Re, rrrr, izay no atao hoe izy. Rrrr. Azonareo ve? Mba tsy mahay koa indraindray fa angaha voatery tsy maintsy hahay foana e, nareo koa izany. Red Sea any amin'ny tany Egypta e. Ho entina any amin'ny tany Egypta indray nareo izany. Nahazo diamondra firy za efa 660 ny totalin'ny diamondra ananako an. Ato anaty telefaonina fotsiny io fa raha io no tena mivadika vola eo raha tsy. Ant. Ant dia vitsika. Mitohy ihany ny lesona antsika mianakavy. Ao aorianan'ny vitsika dia inona indray? Nat. Nat. Haingana. Nat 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 nat. Tan tan. Tan ohatran'ny tsy haiko a. Tona. Efa nihinana tona daholo tsika mianakavy ilay trondro sardine kely be dia be ireny. Ant. Ihany io e, nenitoanareo io e, nenitoantsika mianakavy ihany io e, izay no atao hoe ant. Farany a dia nat. Naty amin'izay rangah fa tsy naty hoa a. Loving you is losing you. Maranantsika anazy ny nat. Efa hoe nat. Nat ny farany sa ahoana ozy nareo? Nat, N U T. Sao tsy mety? Kalo. Aouh! Asao e! Efa tonga any amin'ny level 14 zako amin'izao. Ity vorona kely ity, try. Let's try. Mandra manandrana ny dikan'ny hoe try. Tray, ny atao hoe tray dia ilay fitaovana filanjana vilia. Ho an-dry zareo serveur izany no tena mpanao an'io. Ny atao hoe tray. Manaraka. Rey. Inona moa ny dikan'ilay rey? Efa henoko ihany fa ohatran'ny tsy tadidiko ka. Butterfly, helicopter. Inona? Nahazo cadeau, nahazo diamondra 30 isa aho. Tokony mba mila avadika tena izy ity diamondra ity ah. Raty voalavo. Le re teo ambany ry zareo ohatran'ny tsy haiko le izy fa zany hoe voapotsipotsitra tany dia mba nety ah fa ho anareo raha ohatra ka mahay an'ilay izy dia mba soraty eo amin'ny commentaire eo zany dia mba mifananatra sy mifanorotoro eo koa tsika mianakavy e. Tsy voatery hoe mety foana koa ange ilay ataon'ikala composé art. Art malagasy. Ireo art rehetrarehetra misy dia ekena avokoa. Alefa manaraka rip efa haintsika ny rip rest in peace. Dia rest in peace ny lalao karokaroa fa hifindra lalao manaraka indray tsika. Ity tavoahangy ity dia araraka ao anaty tavoahangy izay. mitovy loko ka izany hoe raha ohatra ka feno ilay tavoahangy dia afaka mameno tavoahangy hafa isika. Mahafinaritra milalao an'ity jeu anankiray ity a! Jerevinareo ange, mangamanga izao feno anaty dia rehefa feno ny mangamanga dia miditra any anatin'ny manaraka indray. Ito tsaratsara kokoa ito fa tsy. Hitanareo, tsy hitanareo mahafinaritra. Awesome! Awesome! Inona indray tianareo ataoko? Loranjy, alefa. Dia ny ato amin'ny ilany mavokely, manaraka ny mavokely, loranjy ihany. Dia inona koa? Ary ilay anankiray ary maninona no tsy nampi- tsy mety ampidirana? Dia ato izao mangamanga dia mora fenoina. Kely sisa dia ho feno io kala mangamanga. Es, mangamanga indray feno taloha sao dia mba tsy rariny izany. Dia feno mavomavo dia feno es, continue. Manaraka ô. Manomboka lasa mibetsaka indray izao ilay tavoahangy eto fa izany hoe ity aloha somary ohatran'ny moramora kokoa ity jus anankiray ity fa tsy ohatran'ilay ilay ohatran'ilay karokarohina ataoko teo nefa hitanareo mba mila mampiasampiasa saina ohatran'izao koa ange ry zareo e! Ianao zao rehefa tsisy atao ianao dia mba mikarokaroka mampiasa saina ohatr'izao zany mba mandanindany andro moa. Raha ohatra moa ianao ka hoe afaka mandeha mivoaka any ivelany any dia ireny ary no tena tsara satria raha vao mandany andro eto amin'ny lohan'ilay écran eto foana ihany koa dia tsy mety amin'ny masontsika ilay mijanona lava eto amin'ny lohan'ny écran. Fa izany hoe raha ohatra moa nareo ka hoe manam-potoana afaka mandeha. Mandeha mivoaka ohatra dia mba tsara hoe mandeha mivoaka rehefa tsisy atao. Moa raha ohatra izany ka hoe tsy afaka mivoaka ianao fa ato an-trano ihany no tsy maintsy miketrika dia mba ato an-trano ihany izany no miketrika. Ao indray ary e, mandeha any ny resakitsika. Level deux. Haingana, fenointsika indray ny loranjy. Dia afindrantsika mankary amin'ny mangamanga ary satria mangamanga sy ny loranjy no fenointsika. Dia ahoana? Atao ahoana ary ity ny atsy efa feno nefa ary mbola misy mangamanga dia tsy mety. Oh! Hay dia afindra makatsy io dia feno ny loranjy. Fenoina ny loranjy. Yeah! Woohoo! You've done well! Publicité tsy maintsy misy ihany na izany na tsy izany. Hitanareo rehefa misy publicité ohatr'izao dia mandreraka be. Nefa izay ange no ilain'ilay ato amin'ny game ato e. Hoe ianao le ianao le mijery publicité satria ianao rehefa mijery ilay publicité an'ny zareo iny dia misy vola miditra ho an'ilay tompon'ilay game. Mbola hanao an'ity asa tohizana zavatra hafa? No thanks, love it. You've done well. Hitanareo publicité isaky mahavita anankiray ianao dia pub, isaky mahavita anankiray ianao dia pub. Ha! Level 4 tsika mianakavy sao dia ho jerentsika ihany hoe manakory na manakory izy ato. Tsy ratsy fa afaka mampiasa saina tsara ary mety amin'ny ilay izy aloha tsy mifidy taona e, fa afaka manao an'io daholo. Mbola hijery an'io, hitanareo ilay karazana ilay mitifitifitra ireny za misy karazana sniper koa ato fa ilay sniper koa ange ry zareo raha vao tsy mahay ianao dia manjary mora maninona moa? Mora lasa over game. Tonga dia mora tapitra ilay izy dia mamerina im-be dia be anao. Mila fahaizana izany manao an'ilay izy satria ianao raha vao ohatra ka tsy mahay dia tonga dia lasa vetivety kely dia tapitra ilay izy dia mamerina foana fa mila fianarana kely ilay izy. Fa mbola hanao an'iny koa zako dia amin'izay mba samy mifampitazatazana ato tsika mianakavy e! Alefa! Jerentsika ihany aloha ny manaraka. Inona ihany ny manaraka? Mbola teo ihany. Publicité tsy maintsy misy. Alefa! Loranjy, mangamanga, mangamanga, loranjy, maitsomaitso, oeeee! Menamena, loranjy, ieeeee! Loranjy eeeee! Mavomavo ieeeee! Mangamanga, ooh! Awesome! Nahazo 20 points aho aloha. Ity aloha ohatran'ny tsy dia tena sarotra loatra e. Misy karazana ilay ohatran'ny mampalava volo, manao volo lava iny tany efa nataoko ilay izy ry zareo fa kalo ange efa hamerina hanao an'iny indray zahako e. Tsara be ilay izy manao an'ilay izy. Dia ho anareo ihany koa rehefa tsisy atao afaka miditra ao anaty application nareo dia mijery ilay karazana jeux be dia be ohatr'izao fa sady manalinalina andro rehefa tsy mba misy atao e. Dia awesome! Nahazo 300 points za tamin'iny aloha. Ity indray akotrana. Ndao rangahy mba hikotrana ao an-trano ve nareo? Ndao hianatra hikotrakotrana aloha. Hianatra hikotrana isika mianakavy any eto amin'ny Ndao hianatra hikotrana ity application nataoko ity ry zareo a. Dia kotrana hanamboara ho ataontsika isan'andro mba hahatsara hampalefaka ny eto amin'ny tarehy. Araho ange ilay ataon'ilay madama kely e. Dia mianatra manao an'io koa tsika any an-trano any. Na lehilahy na vehivavy dia tsara manao an'ilay izy daholo. Horizontal wrinkle. Dia alefaso manao kotrana ohatr'izao ataon'i Kalakoandra izao tsika mianakavy. Mbola hipoitra eto ihany zako rehefa any dia zahako mihitsy ny hanao an'ilay izy dia amin'izay mba miaraka manao daholo isika rehetra fa ny hatreto aloha dia le aleo aloha ity jeu ity fotsiny atao dia tsy maninona izany fa mba fampitsikilikily eto fotsiny e! Wrinkle around the mouth. Eto amin'ny vava indray hitanareo izao vavan-kaly io. Atao ohatran'izao ny eto amin'ny vava ozy. Dia manao ohatran'izao ataony izao. Dia ampiana ahotra indray eto amin'ny tenda. Hitanareo? Mihodina izany dia somary ampio ahotra kely indray eto amin'ny tenda eto. Manatsara ilay hitanareo eto amin'ny tenda? Mba manatsara ilay eto amin'ny tenda izay no tian'i Kala atoro amintsika. Overall toning cheek. Firm cheek. Dia jereo tsara indray ny molotr'i Kala. Hitanareo izany mbola averiko foana fa ny vatantsika olombelona ange ry zareo ka misy misy inona moa izany miaina e. Dia raha mikotrana manao ohatr'izao foana isika mianakavy isan'andro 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 dia tsy mahatsiaro marary izany. Hay marary ny lamosiko, hay marary ny valahako, hay marary ny kiboko, hay marary ny tongotro. Fa tsara foana izany tsika hoe mba mila mikotrana kely farafaharatsiny mba dimy minitra mampihetsika ny vatana rehetra rehetra na ny tanana na ny loha na ny maso na ny tongotra na ny nono na ny vody na ny fe mila daholo ny fory ihany koa sy ny lataka koa afaka atao daholo izany satria ireny vatana misy ilaina ny vatantsika rehetra rehetra dia mba mila akotrana daholo alefa ready to go kotrana vaovao indray ity Kotrana hafa atao afaka atao ao an-trano fa ianao tsy voatery hoe andeha handany andro any amin'ny fanaovana gym any foana koa. Raha aloha raha ohatra moa ka hoe manam-potoana ianao an sy hoe tena misy ohatra hoe somary ngezangeza kokoa ianao ka te hanena vatana dia tsy maninona fa afaka mandeha mankany amin'ny fanaovana gym dia eto indray resaka abdominal ohatr'izao indray. Hitanareo io ataon'i Kalana io? Dia manao ohatran'izao. Hitanareo fa be dia be zavatra afaka tokony atao ange ato anatin'ny application ato e, manaraka indray, kotrana manaraka indray. Rehefa isa-maraina izany dia manao kotrana ohatran'izao daholo na lehilahy na vehivavy dia mety. Manaraka indray, alefa slow mountain. Izao izany slow mountain, somary ampakarina kely ohatr'izao ny tongotra. Dia mba mampety ny vatana. Dia hitanareo ito izao resaka kibo indray ny ataon'i Kiala twist, Russian twist. Hitanareo izao, tsara ange izao e. Amin'izay matanjaka foana ny vatana isan'andro fa tsy mahatsiaro reradreraka na marary. Ao indray ve lisany? Kotrana indray ity a. Mbola mitohy foana ny kotrana na lehilahy na vehivavy. Ho anisan'izay mahatsapa tena fa mba te hanao an'ilay push up, ilay somary bebe sandry, ao ary, alefa. 16 isa, firy izay ny vita? Ao indray, manaraka indray. Mbola averiko foana fa ity kotrana ity dia tsy voatery hoe natao hoe ho an'ny lehilahy irery na ho an'ny vehivavy irery fa manan-jo hanao an'ilay izy daholo na lehilahy na vehivavy mba hampatanjaka ny vatantsika isan'andro isan'andro. Alefa imbalo indray manao ohatran'izao. 16 isa indray manao ohatran'izao. Toa miverina izany hoka aloha. Verina foana izy izany. Ka aloha fa ny teo ihany ny teo. Ilay efa nataoko ihany ito a. Dia mila mamerina tsara ohatran'izao ihany koa ianareo rehefa any an-trano. Fa aloha zareo efa ohatran'ny miverimberina izy izany an. Za zany sady mitatasiaka dia nareo ihany koa any an-trano any zany sady mamerina. Eto. 20 segondra manao cobra stretch. Alefa. Efa cobra daholo nareo an-trano ao a. Izay mahatsapa tena fa cobra ainga dia soraty amin'ny commentaire. Publicité manadala fotsiny. Ah! Lasa sahady ilay izy teo. Ka hitanareo ity moa izany mandeha automatique dia mbola averiko anareo foana fa ireto kotrana rehetra rehetra nataoko ilay ito anaty pub ato aminareo ito dia afaka kotrana atao atao isan'andro isa-maraina. Tsy dia hoe manao reraka be tonga dia tsy maintsy reraka torovana be fa ianao rehefa avy eo vao mifody ianao reraka be fa mba kotrana hampihetsika ny vatantsika mba ho lasa manana tanjaka foana izany mba ilay hozatra ato anatin'ny vatantsika mba hoe tsaratsara e! Za zao eto efa mikotrana koa zao hitanareo eto aho koa mikotrana ihany koa eto mangalatra kely mikotrana haingana. Dia ny maso an, ampiana olona. Hitanareo eto ambany maso, maninona kay ny eto ambany maso lasa voadika maintimainty voalohany dia tsy fahampian'ny torimaso ary ny masonao ary ilay eto amin'ny devant caméra lava eo dia tsy mety ihany koa ilay izy. Farafaharatsiny matory adiny valo isika mianakavy izay no tokony hoe antonony. Dia raha ohatra ka tsy ampy adiny valo matory ianao an, matory elah, matory indrisy ka la-puce dia mba fenoy ilay izy fa aza mitetitetika hoe za efa Mbola tanora dia tsy mety aminao fa rehefa antitra ange ilay izy dia lasa mora antitra eo koa ianao rehefa tsy ampy torimaso e. Miverina tampoka tampoka ity kotrana nataoko ity a, double chin. Tsy maninona izany fa aleo aloha hiverina eto ilay izy e. Mba miverimberina koa indraindray e. Molotra indray. Somary mitsiky kely. Mba fantatrareo ve fa rehefa mankany amin'ny esthétique isika mianakavy dia somary kapokapohan-dry zareo ny eto amin'ny tarehy satria tsinona mba tian-dry zareo, tsy hoe mba tian-dry zareo, satria miandry ny eto amin'ny tavantsika daholo ange ny zavatra iainantsika isan'andro e. Dia mba misy tsara ilay hoe raha ohatra ka hoe rehefa Rehefa le mandeha mankany amin'ny, rehefa na ao an-trano ary ianao ka raha tsy manam-potoana andehanana mankany amin'ny esthétique dia rehefa manasa tarehy amin'ny maraina na rehefa manasa tarehy amin'ny hariva dia manao ohatran'izay ihany koa. Toy foana ny kotrana exercice mitohy fa tsy reraka isika. Alefa. Exit. Ito indray ah, ity resaka ity ry zareo ah. Resaka mampiasa saina. Aiza no misy ny Great Sphinx? Ao Syrie ve, Egypte sa Morocco sa Greece? Hianatra hampiasa saina an'izay aloha tsika mianakavy amin'ity zavatra ity. Valiny ao Egypta. Where is the capital of Japan? Aiza ny renivohitr'i Japan? Misy anakireo, misy efatra ireo. Seoul, New Delhi, Tokyo, Osaka. Ao haingana nareo. Izay mahay dia omena bonbon, izay tsy mahay dia omena coco. Ao ve ô? Manaraka indray. At least one square kilometer was small country. Aiza ireo firenena kely indrindra eran-tany? Haingana, Croatie, Vatican, San Marino, Tuvalu. Haingana. Ao Vatican misy anazy. Ho antsika rehetra izay teo amin'ny Vatican izany an, ndao haingankaingana fa any no misy ny firenena kely indrindra mbola kely kokoa noho i Madagasikara izany no misy anazy. Fanontaniana manaraka, what does UK stand? Oh no, it's gone! Oh. Sady mamaky anareo indraindray koa ilay izy mandeha haingankaingana dia za koa tsy maharaka an'ilay izy. Which surface do barista draw? Fantatrareo ve barista? Inona amin'ireto ary no nataon'ny barista e? Rindrina sa akanjo sa canvas sa coffee foam? Coffee foam. Barista zany ilay malaza mpanamboatra kafe. Iza ny anaran'ireo tompon'andraikitra ireo siansa mianatra momba inona ny filazan'ireo mpianatra siansy momba ny voninkazo? Alefa botany, chemistry, astronomie, agronomie, haingana izay mahay siansa rehetra rehetra tonga dia mahay an'io. Mino aho fa nianatra siansa daholo isika mianakavy tonga dia mahay an'io ah. Fa ndry sao dia miteny hoe tsy nahay an'izany zay sy tsy nampianarina an'izany tany am-pianarana. Efa miteny aho izay ah. Ao ve? Mitohy ihany ny lesonantsika. Inona ny anaran'ny voankazo anamboarana divay? Haingana, mahay be daholo. Inona ary ô? Inona voankazo anaovana divay ô? Akondro, voasary, voaloboka, sa frezy? Haingankaingana fa mahay an'io daholo izao tsika rehetra rehetra, nareo rehetra rehetra mahay an'io daholo. Haingana. Mahay sa tsy mahay? Haingana ô. Haingana ô. Loving you is a losing game. How many faces are there single in a single day? Wait, inona how many faces are there in a single day? 6, 10, 11, 6, 7. Ohatran'ny tsy haiko ah. Inona? Ohatran'ny sarotra indray iny fanontaniana iny, ohatran'ny tsy haiko ah. Which month has only day? Ah, firy ao anatin'ny volana no manana 28 day? Mora kely. Ah. Ny volana febroary. Inona ny omnivore? Inona ny what do omnivore animal? Inona ny biby omnivore? Inona filazan'ny biby omnivore? Both plant ay lasa sahady izy teo. Dia indray koa ilay izy ohatran'ny mandehandeha be dia ohatran'ny mandreraka be. Alefa ihany aloha fa tsy maninona fa ataontsika miadakadana dia mba moramora kokoa ilay izy. Manaraka ô, dyslexia. Ity izao ohatran'ny tsy haiko inona no atao hoe dyslexia. Read and draw. Read and draw. Which restaurant chain is most visited in the world? Haingana. Pizza izao raha eto Madagasikara. Inona ny restaurant be mpividy indrindra eran-tany ô? Haingana. Ny antsika malagasy pizza saingy ny McDonald, McDonald no tena malaza indrindra izany eran-tany ô. Inona ny compagnie hitan'i Jeff Bezos? Haingana. Mino aho fa mahay anazy nareo a. Sao dia andeha hangata-bola any amin'i Jeff Bezos ihany aloha fa tsy Amazon. Fa ny Amazon ange no tena malaza indrindra eran-tany amin'izao e. What food does Giant Panda? Inona no hanin'ny panda? Kung Fu Panda. Inona ary no hanin'ny panda raha fantatrareo? Ekena fa tsisy mpandà eto Dago fa mino aho fa mahay daholo. Sa tsy mahay? Manaraka. Holiday celebrate playing joke and hoax. Inona ny filazan'ny fety langue? Iny fa lasa ilay izy. Volana aprily. Which this plant prefer draw with cactus? Well, which this plant prefer draw? Inona ireo voninkazo? Ah! Lasa ilay izy teo cactus. Mandeha akaikina be izy dia tsy mety hitako tsara food digestif in each part. Inona amin'ny vatantsika no mandevona ny sakafo? Haingana. Ny vavony. Name processes plant converts sunlight into oxygen. Wait. Inona ireo taratry ny masoandro lasa rivotra? Ahoana moa izany? Ahoana moa izany fahazavana an'izany tokoa e? Raha ohatra izao ka taratry ny masoandro ny rano dia avy eo lasa manjavona lasa rivotra, photosynthétique izy teo. Ah! Mandeha haingankaingana be koa ilay izy. Raha vao tonga dia haiko ilay valiny dia mandeha haingankaingana be ilay izy dia maty. Indraindray koa nefa tsy mipoitra. Tohizintsika ihany aloha ny ho anareo ihany koa dia samy mamaly eo koa na ihany koa nareo fa tsy miandry be anahy a. Loving you is it losing you. Manaraka which city ny renivohitr'i Monaco, Monaco ihany. Raha nanam-bola aho efa nanidina tany saingy tsisy vola. Microsoft Windows which type of software inona ny ndao aloha jerentsika ny inona karazan'ny Microsoft Windows e. Operating system izy izay raha tsy diso fitadidiako. Za koa moa mbola tsy dia mahay loatra ny informatique ireny fa mino aho fa ny operating system no izy. Sa hoe aa? Hay moa izay no dikan'ilay izy? Ny volako ato 3000 dollars raha io no tena izy eo. What color symbolize peace? Alefa. Ho anareo izay mila fahafahana rehetra dia mahatsapa tena fa mila ny loko fotsifotsy. Ndeha ho ampiana saina fotsifotsy aloha satria za mila peace eto amin'ny fiainana dia ho ampiako saina fotsifotsy etsy. Loving you is losing you. Mbola ao ve? Mitohy ihany ny lalao antsika. Global warming is caused by excess of what? Inona ity? Plastika? Sa carbonate? Carbonate angamba izy izay. Ho jerentsika. Efa miteny aho carbone. Ianao vao mamaky tonga dia lasa ilay izy. Which language is used by computer to process data? French ve? Tsy teny frantsay? Sa teny inona? Ka arakaraka ilay ordinateur ange ry zareo e. Binary language. Ah! Ka za aloha tsy mahay ilay informatique fa aleo hazava ny resaka. Ho anareo mpahay informatique iny. What cover approximately 75% of earth? Tena marina izany ry zareo fa ity tena resaka ilay fanontaniana farany teo a hoe ny rano 70% ny rano a 70% ny zavatra misy eto ambony tany dia rano daholo. Nareo ve tsy mahita hoe ohatran'ny mampalahelo? Raha ohatra ka misy ranomasina be tokoa izany dia difotra koa nge ny tany hoe ity tany ipetrahantsika ity dia izay vao mitovy nanao ohatran'ny tamin'ny andron'i Noa. Mitohy ihany ny lalao antsika sady mifampianatra ihany no mifanoro. Ho anareo izay mahay tonga dia soraty amin'ny commentaire milaza izay valin-teninareo ihany koa ianareo. Medical effect of part of body. Inona avy ary ilay izy? Glaucoma. Inona moa izany ity aretina glaucoma ity ao anatin'ny vatana? Inona amin'ilay vatana no antsoina hoe glaucoma? Ny maso? Fa angaha moa tsy cataracte? Hum, which star can be used work at where do north is? What? Tsy tsy haiko ity ah. Polaris. Aiza ny Olympus montagne-n'ny Olympus ao Greece ao Greece ho anareo izay te hahita ny montagne ngeza indrindra dia mankany Greece izany Olympus Dog most powerful sensory organ ny orona e zay ka ny alika zao raha vao ohatra hoe tena marina tokoa io a ianao zao raha ohatra ny halalan'ny alikanao dia re vao mifofona fotsiny izy dia fantany hoe ianona iny na ianona izy fa raha ohatra ny ho antsika olombelona zao ny saina ny antsika no tena miasa fa ny an'ny alika orona ny sofina eo eo ihany zay zany no mahatonga ny alika ilay mifofofofona foana rehefa mandalo dia ny orona no mandeha voalohany haha in which game might person have a full house poker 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 inona moa ty karazana game le misy trano ty nareo marina poker tsy de mpilalao an'ity poker ty za fa mba fantapantatro fotsiny fa fa mbola tsy de maro tsy mpilalao an'io za inona ny anaran'ny rive ny misy river Thames ao Londres ha sao de tokony hitsidika an'io tsika ry zareo ao Londres ao zany misy an'ilay renirano feno voninkazo be dia be sao e which country aiza misy ny canyon canyon any moa any Amerika misy an'ilay izy canyon mila de makany Amerika mihitsy aloha hijery an'io raha izany aiza ny tena toerana be gorille indrindra nga tsy eto Afrika Aingana inona ny valiny inona ny valiny ry zareo what zay eto Afrika no be gorille indrindra eran-tany inona amin'ny vorona no manidina dia manidina mihemotra indray ohatran'ny tsy haiko ah hummingbird ohatran'ny tsy fantatro izany hay moa izany misy vorona manidina mihemotra ihany koa indray no tsy hitako manaraka indray ary eo which country Machu aiza ho aiza eto amin'ny reto misy ny Machu Machu Picchu marina eto raha fantatro aleo aloha andeha fanontaniana fa tsy haiko Peru ve mila tokony mandeha makany Peru ihany aloha mijery an'io toerana io fa mety tsara zany any inona ny anaovana taratasy mazava ho azy fa hazo amin'izao zareo tsy voatery ilay hazo be kininina ireny foana ilay izy fa efa misy fika ataon'ny olona indray amin'izao a rehefa resaka karazana ohatra hoe ilay tahona hazo kely ireny ary a dia totototoan-dry zareo ilay hazo iny dia iny no amboarina atao lasa vovoka ohatra lasa rano dia afaka atao ravina taratasy avy eo fa tena mety tonga dia lasa mivadika hoe hazo ilay izy fa tena kandra be tena asa be a nareo nga ahoana fa zay ilay izy e manao zavatra tsy moramora ianao koa moa zany raha ohatra ka hoe te hahay zavatra tsy maintsy miezaka ianao manao izay ahatafavoaka an'ilay izy tsara inona which chess piece do not exist chess za zao mbola tsy mpilalao chess a fantatrareo ve zany ho anareo izay mpilalao chess dia lazao ilay izy inona amin'ny karazana chess no tsy mety king ve mpanjaka bishop rook inona amin'ireo ilay izy marina raha haiko general ny jeneraly zany a which country is pizza iza no nanamboatra pizza voalohany indrindra Italie ve zany. Hay ve ny italiana nanamboatra pizza voalohany indrindra eto ambonin'ny tany e! Ah, hitako marina izany satria hitanareo ao Paris ny eropeana no tena mpanamboatra ny croissant. Raha te hihinana ilay karazana croissant ilay tena mafilotra be ilay somary maledaledaka be matsiro be ireny nareo ilay tonga ilay hohanina vao mafana iny, ry zareo eropeana no tena mahay an'ilay izy ka normal be raha hoe Italie no tompondakan'ny pizza satria hainy ilay manao dos. Hitanareo ilay patina pizza ka miainga avy amin'ilay patina pizza iny no anaovana an'izy dia izay no mahatonga an'azy hoe tonga dia hain-dry zareo. Dia ho any Italie indray aloha hihinana karazana pizza fa tonga dia efa any izany tsika mihinana ilay tonga dia ilay tsara be e! Mba mangataka frais azafady. Sa nareo koa tsy hanome frais? Nareo koa izany mametaka be. Fanontaniana manaraka. Inona planète no cartoon dog? Ohatran'ny tsy haiko ah. Mars ve? Jupiter? Pluto? Ohatran'ny tsy haiko indray iny ah. Ohatran'ny sarotsarotra. Somewhere over the rainbow. Tohizina indray aloha itony ohatran'ny ohabolana itony fa hianatra ohabolana amin'ny teny anglisy indray tsika mianakavy. Rainbow. Somewhere over the rainbow. Rainbow. Sa diso? Rainbow. Hmm. Za ange zareo mba mahay kely ihany na dia tsy tafa ary e. Monkey see plant. Ah, monkey see plant. What? Monkey do? Hein? Ohatran'ny tsy haiko indray iny. What color are alien? Izy nareo no efa nahita ny alien? Green. Ity aloha tsy tena izy e, fa amin'ny ankapobeny dia hoe izay fotsiny ilay izy, mangamanga no izy, maitsomaitso no izy. Izy nareo no efa nahita? Za aloha mbola tsy nahita fa izany hoe amin'ny alalan'ilay resahan'ny olona fotsiny hoe tena misy hono ny alien. Tamin'ny andro taloha aloha ohatran'ny hoe nisy e, fa amin'izao ilay honohono fotsiny, hono. Ndao indray ary ô, mitohy ihany ny resatsika sy ny lesonantsika. Loving you is losing Mitohy ihany ny resatsika mianakavy an, dia ny hoe alefa fanontaniana manaraka. Aiza no firenena mpihinana namorona ny sakay? What world most popular? Aiza ny firenena tena tia sakay indrindra? No, what's the world most popular spice? Aiza ny What's the world most popular spice pepper? Inona no tena masiaka indrindra eran-tany dia ny sakay. Result of Za aloha ohatran'ny tsy mahay matematika. Haingana nareo izay mahatsapa tena fa mahay matematika dia mahay an'ity daholo. Mahay matematika kely fotsiny kala composé fa tsy tena le amin'ilay tena hoe tena mahay be. Ka hitanareo ny fiainana ange zareo ianao tsy voatery hoe hahay an'izao rehetra rehetra izao e. Izay no ilaina ilay hoe rehefa mifankatia ny olona anankiroa dia mba hoe ny anankiray izany mba mahay zavatra, izay mba tsy hain'ny rangahy dia mba hain'ny ramatoa, izay mba hain'ny ramatoa dia tsy hain'ny rangahy. Mba mifameno ohatran'izay ange ilay izy dia izay ilay mifankatia e. Mangirana. Inona no farany tato? Mangirana. Mitohy ihany ny resatsika mianakavy. Mitohy hatrany ny resatsika. Quatre alefa. Which biological role lemurus monkey appear human belong? Zany primate. Fa ry zareo mpanao siansa no tena mahay an'io ry zareo efa mianatra laboratoire any. What word associates spider? Web. Non, venom. Venom a. Venom na web. Haingana. Web ve? Lety e! Tsy mahay indray izaho tamin'iny. When mixing black and white together, what color shade? Haingana ô! Ny maintimainty sy fotsifotsy atambatra dia mety manome inona? Maintimainty sy fotsifotsy dia manome mavomavo. Haingana mavomavo nenaha. Ialô. Marina sa diso? What? Grey? Grey? Maintimainty sy fotsifotsy atambatra dia manome gris gris. Ndeha hanandrina anao aloha jereko raha marina izany na tsy marina. Nareo koa aloha mba manambatra nareo sa misy tsy marina. What is the bump frontman neck call? Haingankaingana be koa izy dia izay hita eo. What a bouquet contain bunch of haingana. Inona ny karazana bouquet omenareo an'ny olona eo dia tsy maintsy voninkazo e, flower. Ka le bouquet koa rangahy tokony mba ovaina fa tsy maintsy voninkazo foana ve tokony mba vola no atao lisany eo dia mba ohatran'ny tsaratsara. Which futuristic spec range features in movie Toy Story. Izay mpijery Toy Story haingana dia iza no mahalala an'ity? Buzz Lightyear. Mhm. Publicité kely aloha. Publicité tsy maintsy misy. Publicité. Pub. Pub. Dia mijery publicité koa ange ohatran'ny tsy ratsy indraindray. Dia andrasantsika eto ny sitrapony. Somary ohatran'ny efa elaela ihany izy izay. Ka hitanareo raha ny dikan'ilay publicité koa indraindray an, tsy mety ilay izy raha tsy hoe mijery publicité ianao raha tsy lasa tsy gratuit ilay filalaovana ilay jeu koa indraindray dia tsy maintsy miandry ianao mijery an'ilay publicité iny. Dia andrasana izany ny sitrapony eo. Mandany internet koa ange itony karazana publicité itony e. Haingana amin'izay fa tsy ela loatra ka mampieritreritra. Ela loatra ka mampieritreritra. Loving you is a losing game. Mbola somary lavalava ny resatsika ato an. Karazana game inona indray no tianareo ho jerena ary e? Hitadiavako karazana game hafahafa indray ve nareo? Mba sady mifampianatra ato nge tsika e. Tsy voatery hoe hanao zavatra mba mba manao zavatra vaovao mahazatra foana satria izay nge ilay lalam-piainana ry zareo e, rehefa manao zavatra ianao an, mba mila mba hoe ovaovaina ilay zavatra atao mba mivoatra noho ny teo aloha izany no tiako lazaina. Satria ny fivoarana ange dia ianao ihany no vavolombelon'ny fivoaranao e. Aza manantena an'izany ianao olona hafa no eritreretinao hoe afaka mahavita ny fiainanao fa ianao ihany no miezaka mivoatra dia tafita dia mety ilay izy. Fa raha ohatra ianao ka hiandry vasoka olona eo dia ny anao be indrindra. Mety sa tsy mety? Miandry kely. Miandry kely tompoko. Miandry kely azafady. Ohatran'ny tsy hety koa ty ah. Mbola amboarina eto amin'ny lafiny teknika moa izany amin'ny ankapobeny. Jerentsika kely eto amin'ny lafiny teknika dia ho hitantsika ihany rehefa avy eo. Fa mandra-piverin'ilay izy aloha dia mandra-piverin'ilay izy dia. Mifampiresaka eto foana tsika mandra-piverin'ny lafiny ara-teknika. Tsy mety ilay izy ah. Loving you, losing you. Tsara be. Miandry kely antsika mianakavy izany dia ho andrasantsika hoe inona no tokony vokany. 80 minutes left. Mba fantatrareo fa za koa sady manao zavatra hafa. Marina mafy ity raha hiverina an. Tsy hiverina ve? Hiverina sa tsy hiverina? Hiverina wa! Za zao sady manao zavatra hafa ihany koa. Is it healthy to eat? Hoy ry zareo a! Mitohy amin'izay ny lesona antsika hitanareo. Miandry kely lafiny teknika ohatr'izay aloha fa somary tonga dia wow hay lasa izy teo. Mitohy indray ny resatsika. Inona ny lokon'ny mangamanga, maitsomaitso ary fotsifotsy mitambatra? Omeko pink indray, pink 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 pink. Turquoise. Ah, za ty koa tsy mahay karazana loko ka. Nareo le mpanambatra loko ireny zao tonga dia mahay an'io fa raha ohatranà dia tsy mivoaka tsara ilay izy. Alefa ihany ary e. Mitohy hatrany ny fanontaniantsika mianakavy. Inona ny voninkazo ah tapitra ilay izy teo. Tsy maninona fa mba tapitra koa indraindray. Inona ny of Italian food? Inona ny karazana Italian? Ka ry zareo Italiana mbola averiko aminareo fa raha resaka filalaovana lafarinina dia ry zareo no tompon-daka amin'ilay izy an. Which of this country red menamena fotsifotsy mangamanga? Ah! France. In Roma numéro what? Numéro chiffre romain. Aiza amin'ilay chiffre romain? 16. Ary mbola mety ho ampiana chiffre romain koa ato anaty hianatra ve nareo? Tamin'izay mbola nianatra tany am-pianarana zareo dia tena nanao an'ity chiffre romain ity a. Fa amin'izao ohatran'ny tsisy manao chiffre romain intsony tokoa. Sa mbola manao an'izany ny ankizy ankehitriny? Ho anareo mbola mpianatra ve? Peter Pan, Capitaine. Ha! Ary izao marina ve mbola misy dessin animé aminy e? Dessin animé Peter Pan. Za dia tena nankafy an'iny mihitsy tamin'ny mbola kely fa amin'izao ange ilay dessin animé taloha ireny. Cendrillon ihany izao no tena mbola dessin animé tena hoe tsara sy tena malaza fa amin'izao tsy hitako intsony izay dessin animé tsara. Inona ny anaran'ilay lehilahy mpilalao ny Toy Story? Bobby. Bobby sa moa Alex? Andy ha! Za mpijery Alex fa ohatran'ny tsy fantatro. Inona ny anarany? Which creature produce perle? Oyster, eh marina izany. Dia ho any anaty ranomasina aloha hangalatra perle fa tsy maty daholo koa ny perle rehetra. Dia ho faty daholo izany ireo karazana akôrandriaka rehetra rehetra satria ianao andeha hikaroka an'ilay perle any anaty ranomasina raha izany no tohiny. Inona ny anaran'ilay oh! Proof of clothing something worn by police force. Aingana ary izay mahatsapa tena fa polisy aho dia manana an'ity mahay an'ity zavatra ity. Inona ny lokon'akanjona mariazy? Mazava ho azy fa tsy maintsy fotsifotsy. Nefa amin'izao fotoana izao ry zareo efa manana karazana loko samihafa izao tsy voatery fotsifotsy intsony amin'izao. Misy izao manao mariazy efa misy manao akanjo maintimainty daholo ho an'ny gay na ho an'ny lesbienne dia nataon-dry zareo maintimainty. Misy koa efa manao somary raha ohatra izao ka any amin'ny faritra Afrika sasany ho an'ny mpivady dia ry zareo tsy akanjo mariazy fotsifotsy no anaovana fa manao akanjo fomban-drazana ry zareo dia kolera kolera be no ataony. Dia ho an'ny sinoa ihany koa, ry sinoa manana akanjo manokana ho an'azy izy fa tsy voatery ilay akanjo mariazy be. Nefa moa amin'ny ankapobeny tsy matetika akanjo fotsifotsy foana no anaovana ko. Fa izay ilay samy manana ny fomban-drazany e, sa ahoana hozy nareo? Dia samy mankafy ny fomban-drazany fa tsisy mifampiteniteny. Andao hitohy indray aloha ny lesona-tsika fa tsy. Mitohy ihany ny lesona-tsika mianakavy. Loving is Inona ny quarter lab make 1 lb? Izaho tsy dia mahay an'ity karazana lanjalanja amin'ny teny anglisy ity aho. Alao hazava ny resaka ho ato kaloha ry ALN. Efa teo io e, inona ny lokon'ny ALN? Inona ny lokon'ny ALN raha fantatrareo? Dia mazava ho avy fa maitsomaitso. Izay aloha ny zavatra misy fa izaho tsy dia mahalala loatra an'ilay izy, izaho mbola tsy nahita. Nefa tadidinareo ve ilay nisy ilay bibidia moa? Taloha koa nalaza be ilay bibidia. Allo. Manaraka indray ary ô. Mandeha haingankaingana be koa ilay izy. Inona traffic light red? Inona ho an'ny mpisôfera mahay an'ity? Rehefa menamena dia tokony haninona izany? Tokony mijanona. Publicité indray aloha. Ah. Inona ny princesse sleeping beauty? Inona ny anaran'ilay izy? Nomena oroka kialanina dia tonga dia taitra. Raha izany kosa ry zareo no tena mitombina amin'izao fotoana izao dia tsy maty intsony ny olona hoe rehefa maty ianao dia orohana kely dia velona indray avy eo. Tsy misy intsony angamba ny maty fa tonga dia orohana daholo. Hifandimby izany indray hoe te ho faty aho fa mangataka oroka. Ose e! Mahita atao mihitsy ilay olombelona ka. Ah, ahitana zavatra koa ato anaty karazana internet ato ka. Raha tsy nisy an'itony internet itony ry zareo amin'izao androntsika izao dia mba nanahoana re e? Mino aho fa tsy nahafantatra ny composé ianareo rehetra rehetra moa tsika ihany koa mety tsy hoe mety, tsika ihany koa dia tsy voatery mpifankahalala fa Samy masina any an-taniny any an-tranony daholo. Ohatra misy mahatsara an'azy ihany ny internet sa hoe ahoana hozy nareo? Mitohy hatrany ny fanontaniantsika which car company went bankrupt? Haingana ary e! Inona ny anaran'ny bankrupt? Daewoo? Izany moa? Ka za koa raha tsy manana tomobile dia tsy fantako. Ohabolana e, what goes round comes around. Zay, izay nataonao ihany nafafinao ihany no jinjainao. Marina izany. What shouldn't you judge a book by zay. Hitanareo izany, tsy mahazo mitsaratsara olona amin'ny endrika ivelany an, fa tsy voatery hoe izay fihetsiky ny olona ety ivelany aty akory no fiainany any ambadika rehetrarehetra any. In which sport does play with the lowest score win? Tennis. Golf kay. Hay moa! Ka za tsy mpilalao game loatra ko. Which traditional trip take newly. Haingana e! Ho an'izay mpamonjy mariazy dia inona no natao voalohany rehefa vita mariazy? Manao vola tantely! Dia nankaiza izao nareo anankiroa tamin'ny vita mariazy? Izay izao tamin'ny avy nanao mariazy aho dia nanao volana tantely aho, niaraka teny amin'ny volana dia sady nihinana tantely avy eo. Dia voky. Dia izay. What is the currency Switzerland? Inona ny volan'ny zareo Switzerland raha fantatrareo ô? Ohatran'ny tsy haiko ah. Franc? Zany moa? Za koa ary ohatran'ny tsy mahay ihany koa. What color mixture of red blue? Raha ohatra ka mena sy mangamanga mitambatra dia manome maitsomaitso. Marina ve? Purple! Ah! Ohatran'ny mora sarotsarotra koa ty izany. Who is Home Simpsons? Iza ny anaran'ny zanak'i Simpson? Bart? Izany an! Ohatran'ny tsy haiko ah! Iza aby ireto olona ireto no naharesy ny monster ny Grika? Cyclope. Ohatran'ny tsy haiko. Indraindray koa sarotsarotra ilay fanontaniana. Ho anareo izay manao question pour un champion, hitanareo manao an'ity karazana game ity koa ange ry zareo dia mba hoe ahalalana zavatra e, izay mba tombontsoa mba hoe anaovantsika an'ity zavatra ity satria indray andro any ianao sendra ohatra mandeha mankany amin'ny firenena hafa na mankany amin'ny tany hafa, sendra misy olona manontany dia tonga ange ianao dia mba mahay e! Hitanareo izany e! Hafa ihany ange ianao re mba hoe misy fahalalana mampiavaka anao satria ianao raha ohatra ka mba hoe manana fahalalana kely ianao dia mba omen'olona hasina, mba omen'olona vidiny. Fa ianao raha ohatra ka hoe tsy mahay zavatra mihitsy ianao dia na ny olona manodidina anao sy ny rehetra rehetra ange hanambany anao sy ny tsy tia anao sy manilikilika anao e. Izay mantsy ilay toetra ratsintsika olombelona. Dia izaho mbola manentana foana aho koa ho an'ny tanora malagasy an, mba tsinjovy ny ho avy, ny mahasoa aloha izay vao ny mahafinaritra, mahafinaritra misy eny foana ireny fa tsinjovy ny ho avy, ianao ihany no vavolombelon'ny ho avinao fa tsy tsy afaka hiandry an'iza n'iza hoe hiandry an'i zokinay na i neninay na i zandrinay. Rehefa samy lehibe daholo ny ankizy rehetra rehetra dia samy manao izay mahatafavoaka ny mpiray tampo aminazy ange e. Samy manao izay mahatafavoaka ny tokantranony daholo fa tsisy miandry an'iza n'iza intsony. Dia tohizintsika ihany ny fanontaniana ry zareo fa lava be a. Vadika any an-kafa indray nefa fanontaniantsika ato efa mihodinkodina be dia be no natao teo. Mitohy hatrany ny fanontaniantsika mianakavy. Ilay izy ato aloha somary sarotsarotra kely fa tsy maninona izany fa samy mba mifampianatra ato ihany koa tsika rehetra rehetra e. Alefa! Fanontaniana manaraka. Which is large? Ok aloha. Tsy mety tafakatra mihitsy ny point-ko fa eto amin'ny 2000 eto foana. Nursery rhyme 3 blind mice what got cut off their toy. Ity zao ohatran'ny tsy haiko a. Their tail. Notapahana ve ny rambony? What do you call stick of color Nam! used by children for drawing paper? Craft crayon e. Inona no ampiasain'ny ankizy rehefa hoe milalao izy dia crayon. Sa tsy crayon koa? Crayon. Ny ankizy tsinona tsy dia mahay ilay stylo loatra satria ny stylo efa atahorana. Inona ny lokon'ny mandeha lava be ilay fanontaniana fa tsy maninona izany. Mitohy ihany ny resatsika mianakavy. Dia inona indray ny fanontaniana manaraka? Sady miampy publicité, what body pack, grow longer every time Pinocchio. Izay mankafy Pinocchio dia inona ary eo mora kely, inona tamin'ny vatan'i Pinocchio no lasa ningeza isaky ny mandainga izy? Dia mazava ho avy fa ny orona. Pinocchio! Amin'izao izy efa tsisy mpijery Pinocchio intsony ko, efa lasa adala amin'ny Facebook daholo ny rehetra rehetra. Sa mbola misy mijery Pinocchio ihany izao vaninandron'ny taona 2023 izao? Ohatry ny efa samy variana manao ny fiainany daholo ny rehetra rehetra dia tsisy miasa saina an'ilay fiainana fahiny intsony ko. Alefa ary, mitohy ihany. Poty! Which of following fruit grow in vein? Iny efa nandalo teo io fanontaniana iny mbola miverina indray a. Which this British city most international? Aiza ao anaty British no feno vahiny indrindra e Londres? Mhm. Ka zareo Britanika tsinona ange olona firenena Ka ao Londres misy an'ilay mpanjakako. Sao dia mbola tokony averina indray ry zareo ny mpanjaka eto Madagasikara fa ny ao Londres izao hatramin'izao mbola misy mpanjaka ihany ny an-dry zareo mbola manjaka ihany ny mpanjaka nefa ny antsika président. Tokony mba ovaina mpanjaka indray rangahy sa tsy tianareo ilay tamin'ny faha mpanjaka? Nefa moa ilay manao andevo no tena zava-dozako. Sa mbola misy tokony hanaiky hanao andevo indray amin'izao vanim-potoana izao? Ny ainan'ireo olona nandevozana taloha aloha lainga lainga fa efa mampalahelo e. Sady amin'izao raha ohatra ka hoe misy ny andevo dia mety hiraikitra ny tena ady be a. Hum, tsy aleo hiaina amin'ilay président ohatran'izao ihany ozy nareo? Sa hoe aa? Ny CD nampiasain'ny Storm Digital Data stand for what? Ah. Ilay informatique toa aloha ry zareo mbola tsy tena haiko haiko loatra an. Tsy manana spécialiste an'ilay izy aho. Inona ny traditional trip take by Newland? Ka ny voatery hoe vola tantely e, honeymoon. Rehefa vita ny mariage dia makaiza ny mpivady? Mandeha mamonjy vola tantely. Sport. Ito izao ohatran'ny tsy haiko loatra indray. Tennis e. Maro sy follower work and theory which person? Marxist. Za aloha dia tsy mahay an'ireo karazana olo-malaza be dia be eran-tany fa aloha za fa handray. What would you measure thermomètre? Haingana, température e. Inona raha ohatra izany ka hoe hijery température dia thermomètre no ampiasaina. Which bird is traditional symbol of love? Voromailala. Dove. Sa tsy izay? Fa maninona tokoa zareo no atao hoe voromailala no natao hoe mba ho mariky ny mpifankatia fa tsy tokony mba atao hoe gisa be na ny goaika be na ny kisoa. Ohatran'ny mba mila manadihady an'izay zavatra izay kosa rangahy tsika mianakavy a. Izy zao ohatran'ny mba tsy haiko iny an. Hoe raha vao voromailala, mariky ny hoe mpifankatia sa ny voromailala no tena vorona mahay, vorona mailala. Amin'ny maha voromailala anazy izany dia izy no tena vorona mahay tsara anazy. Ndao mba mila fakafakaintsika mianakavy indray iny resaka iny indray andro any fa za zao ohatran'ny mbola tsy dia mahay loatra an'ilay izy. Inona ny lokon'ny maintimainty sy fotsifotsy mitambatra? Oh, lasa izy teo. Ny renivohitry ny Music Name City World Grammy. Tamin'ny 2019 taiza natao Music Awards? Tao Los Angeles. Mhm. According to who does Apple Day keep away? Apple does Apple Apple Day. Mety amintsika ve ny Ah, mandeha akaikina loatra ilay izy dia tsy hitako. Publicité koa manadala. Inona ny fanalavana ny olona raha fantatrareo? Laugh out loud. Io farany ambany io ilay izy izany. Laugh out loud. Hainareo ve? Ndeha ho averina anaty publication indray aloha fa sao dia misy tsy mahay ilay izy. Mona Lisa painted which Italian? No! Sandro. Hay, lasa ilay izy teo. Fa angaha moa teratany italiana ilay olona nanamboatra Mona Lisa? Fa Mona Lisa angaha moa zareo tsy efa olona efa ela be tamin'izany fotoana izany? Mila karohana kely iny tantara history iny an! Raha za zao, raha za zao mbola tsy dia mahay loatra ilay izy fa mahafantatra fotsiny aho hoe Mona Lisa dia olona hoe olona nalaza tamin'izy fony fahavelona e! Fa Madagasikara dia aiza? Hitanareo mba tafiditra ato ki tsika ry Malagasy a! Eto Afrika ô! Ansa e! Tafiditra ihany ny Malagasy marina. Ao indray manaraka what Batman real name. Inona anaran'i Batman? Ohatran'ny tsy mahay aho. Bruce Wayne. Hay moa! Za kosa ohatra mbola tsy mahay an'iny ah. What color use matador? Inona loko matador? Attracted bull. Red. Hay ve izay izany no mampatonga an'ilay hoe Red Bull e? Mhm! What was the title used refer king ancien? Pharaon. Pharaon. Naninona marina no natao hoe Pharaon ny anaran'ilay mpanjaka e? Tsy hoe ny anarana izany fa ny fitondrana tamin'ilay izy. Izany izao ry zareo tena tantara mila tokony ho fantarintsika olombelona fa lainga lainga a! Izany resaka izany. Ny mpanjaka tao Egypta izany dia hoe Pharaon filazana azy fa inona no antony nampahatonga an'azy natao hoe Pharaon. Haingana amin'izay fa toa tsy mety mamaly sa diso ny eritreritro? Izay. Mila tokony mijery mandalina kely an'izay aloha tsika mianakavy fa na za koa raha tsy mahalala ilay izy. Which this cocktail consider orange juice and vodka? Iza amin'ireto no anamboarana azy avy amin'ny voasary sy ny vodka? Misy aloha dia ilay sarotsarotra kely, misy somary moramora atao, mora valiana, misy dia sarotra be. Nefa tena tsara mihitsy ity fanontaniana ity ry zareo mba mora ahaizantsika malagasy mba mampiasa saina e! Following topical part. Aiza izay mpankafy lasagna dia inona no atao? Mety saosy. Corne, inona? Ary toa tsy mahay za. Name of famous German composer whose birth celebrate 2020. Frédéric Chopin ve? Tsy, tsy mahaiko. Laingalainga zareo fa ny anaran'ireo olona malaza be dia be aloha dia tena tsy haiko ah. Traffic light, rehefa hoe mandeha ny traffic light dia iny maitsomaitso. Za kosa raha angamba mahay kely ihany na tsy sofera ary ah. Which animal popularity to use man's best friend? Ny alika sa ny saka? Ny saka sa ny alika sa ny soavaly sa ny trondro no tena tian'ny olona? Ny alika. Satria ny alika mahay mampiasa saina tsara. Manaraka. Loving you is losing Which is the one of the five sensors? Ny smell, speech, touch. Touch raha amintsika ny olombelona dia ny touch. Speech! Mahagaga tokoa aloha fa ianao raha ohatra ka miteny loatra ianao dia amin'ny alalan'ny vavanao foana matetika no hitsaran'ny olona anao fa tsy ny zavatra ataonao. Ah! Hay moa ka olombelona no resahantsika eto fa tsy ny alikako. Ny an'ny alika izao dia ny ny orony ry zareo tonga dia ahalalany zavatra fa ho antsika olombelona matetika ilay zavatra lazain'ny vava. What was first name of playwright Shakespeare? Izy ito? Tsy fantatro! William? Ka ny anaran-dry zareo olo-malaza aloha laingalainga fa tsy haiko ry zareo. Who would call the repair your piping system? Electricien, ah, plumber, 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 mahay ah. Plombier e! What is used to tell time? Clock, famantaranandro. Amin'ny firy ka izao azafady ô? Who is famous actor co-star Whitney Houston to the Bodyguard? Iza ry zareo izany? Garde corps Whitney Houston? Iza amin'ireto raha fantatrareo? Marina mafy raha haiko. Iza amin'ireo raha fantatrareo ary ny garde corps Whitney Houston taloha fony fahavelona e? Kevin? Zany? Who became the richest person 2020? Haingana nanomboka tamin'ny 2020 iza no tena mpanam-bola be indrindra eran-tany? Jeff Bezos ve? Ka satria izy tompon'ny Amazon ao. Na hatramin'izao ary lery io mbola anisan'ny ihany koa satria ny Amazon amin'izao vao mainka malaza be. Variety which leaf vegetables? Cabbage. Fa angaha moa tsy ireo daholo misy maitsomaitso daholo? What is place top of a birthday cake? Shoes present can. Tsy maintsy labozia e. Matetika rehefa inona no tokony mipetraka eo ambonin'ny gâteau rehefa anniversaire dia matetika tsy maintsy labozia. Dia mba tsofina ny labozia. Manaraka. How many leg? Which character has left home alone? Kevin! Kevin! Kevin e! Sa nareo tsy tianareo ilay film Kevin iny? Za aloha hatramin'izao tena mbola mankafy an'iny fa nony lehibe ilay iry dia ohatran'ny lasa mampatahotra be ny tarehiny. Which is larger joint in body? Elbow. Ankle. What? Knee. What? Ah. Tsy na za raha tsy mahay. Inona ny anaran'ny akanjon'ny dokotera ô? Inona ny lokon'ny akanjon'ny dokotera? Dia fotsifotsy. Fa maninona tokoa ary no tsy maintsy hoe fotsifotsy ny akanjo anaovan'ny dokotera e? Aiza no misy mpanda ngeza indrindra eran-tany? Alefa! Marina mafy raha haiko. Any Chine any ngamba misy anazy. Ah, tsy Chine. Australia ve? China any Chine kay misy anazy. Fa nga moa any Chine misy panda? Marina mafy raha haiko. There light in the end of the all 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 hall tunnel ah sarotsarotra izy izany when do Pinocchio's nose grow when he smile when he lie izay mihitsy rehefa hoe mandainga Pinocchio dia mitombo ilay orona Kan Tanaka is the oldest person in the world with his nerve Avy aiza ity Kan Tanaka ity? Avy any Japan. Sa moa tsy avy any? Japan. Tadidiko hoa ilay Kan Tanaka. What color is Doctor Go? Dia vao teo hoe inona ny akanjon'ny dokotera e? Fotsifotsy. Ilay izy koa indraindray ohatra miverimberina be dia be ilay fanontaniana nefa zavatra fanontaniana efa nandalo teo. Manaraka indray inona ny fanontaniana manaraka? Misy ilay izao somary manenginkina dia somary mijanona kely tsika fa tsy maninona. Publicité koa ato manadala, inona ny anaran'ny fanaovana popcorn dia ny katsaka. Ary maninona tokoa ry zareo no tsy maintsy hoe katsaka no anaovana poa-katsaka? Sao dia mba tokony hovaina zavatra hafa fa tsy voatery hoe katsaka foana. What is the second level Greek alphabet? Ho anareo izay mpianatra grika dia miteny haingana nareo haingana. Valio eto ilay izy. Aiza nareo? Beta? Marina izany raha haiko. What is square root of 25? Tsy haiko. Diso ve? Cinq e? What? Ah! Mila mandeha mamerina matematika any am-pianarana ry kala composé raha izao no mitohy fa tsy mivoaka mihitsy ilay kajikajin-dry. What are tiny dot to make a picture of computer screen called? Ah, za tsy mahay picture, tsy mahay computer. Pixel? Milaza izy eto fa hoe computer. Za mieritreritra hoe le ordinateur nefa kay ary amin'ny caméra ndreny ao anatin'ny saina. Inona manala tartare dia mankany amin'ny dentiste ianao zany raha ohatra ka hanala ilay tainify be. Richter scale describe earthquake. Izany ve mampitonga volcan? What is une currency Scotland? Aiza ho anareo izay mponina any Scotland eo, inona amin'ireto ny anaran'ny vola? Pound ve? Pound ngamba. Pound! Ha! Ohatran'ny nahy izany nefa za koa raha mbola tsy tany akory. Which of these title of soccer player? Shakespeare. Za tsy mahay an'ity lalao ity. Inona amin'ireto karazana lalao ireto no fantatrareo ary e? Shakespeare. Hamlet? Maro izany raha haiko. Prestige which sport? Inona ilay karazana sport? Wemble, Wemble. Raha ohatra aloha ry zareo ka resaka sport no anontaniana, resaka kotrakotrana dia za mbola tsy baolina ihany izao mba fantapantatro. Fa ny ankoatr'izay tsy dia haiko loatra. Mozaika, mozaika dia inona? Album, photo album ve? Decorative art. Izany koa dia tsy haiko. Ha! What is world largest living lizard? Haingana ho anareo izay mpankafy Komodo. Ny lézard ngeza indrindra dia Komodo any Indonezia moa sa aiza no tena be ngeza indrindra anazy? Koa za aloha zareo ohatran'ny matahotra ka na mihaona be mihaona amin'iny Komodo iny eny an-dalana eny ary matahotra hoe sao dia hihinana olona izy nefa any amin'ny tany le misy le Komodo dia izy indray tsy mihinana olona fa le resaka voankazo voankazo ireny no hohaniny. Nefa raha ohatra ny Komodo afaka mihinana karazana biby mitovy aminazy izy fa olona izy ohatran'ny tsy dia mihinana loatra. Raha misy an'ireny Komodo ireny re eto Madagasikara dia mba manahoana e? What percentage is war? Fanontaniana manaraka indray, inona ny anaconda? Bibilava. Fa le anaconda ve ry zareo tena misy tokoa? Aoka izao mipetraka ny fanontaniana hoe inona ny anaconda? Any amin'ny faritra Azia aloha laingalainga fa ny anaconda dia misy fa sady any amin'izareo koa ry zareo koa moa mihinana bibilava ko dia mandeha foana. What name? What is the third big house? What third little pig? Inona ny anaran'ny fanaovana ny tranona kisoa vita amin'ny biriky ve? Ahoana tsara? Pumpkin, rehefa Halloween dia inona no atao? Fa maninona tokoa ry zareo rehefa Halloween dia tsy maintsy voatavo no simbain'ilay olona? Io izao no ohatran'ny mbola tsy haiko loatra an. Which country London found? England. Who's been the leader Cuba? Haingana. Ho anareo izay mponina any Cuba mahafantatra an'ity ô. Nanomboka tamin'ny 1959 ka hatramin'ny 2008. Which Shakespeare Shipper famous love Juliet? Leonardo. Ity film ity kosa. What? Romeo sa Leonardo izy teo? Lasa tany. How many years? There in dozen. 12 12 12 Ha! Marina indray iny an. Which of this is not continent? Japan. What? Japan e. Japon zao tsy continent mihitsy zany Japon zany. What kind of scientific dig information on culture of past? Inona ry zareo zany ry zareo scientifique hatramin'izay? Marina ity raha haiko. Archéologiste ve? Zoologiste? Archéologiste. Ha. Misy fanontaniana tena mbola tsy fantatro mihitsy an. Fa izy moa izany tsatotsatohana fahatany any fotsiny ko. Dia hiditra any amin'ilay question pour un champion za raha izao no mitohy fa tonga dia efa voaka tsara eto daholo izany izy rehetrarehetra. Sa ahoana ny fahitanareo anazy? Which part of lettuce usually eaten in salad? Fa angaha moa tsy ny ravina? Ah, fa le tahona salady iny koa efa afaka hohanina. Esorina fotsiny ilay eto ivelany dia afaka hohanina ilay vatany ao anatin'ilay ohatran'ny mitsirangoka iny. Asa nareo rehefa anina fa za dia mihinana foana. Hohaniko ilay ao anatin'ilay tahona salady iny somary esorina fotsiny ilay hoditra. Somary mangidingidy ilay izy fa ao anatin'iny ihany koa misy ilay tsirona ilay mitondra hery ho antsika. Claustrophobia is the fear of what? Strange. Izy izao ohatran'ny tsy haiko ah. Misy koa nge ilay teny somary sarotra. Which is this mineral? Salt, sira. Sira mineraly. Which breed of dog name after state Mexico? Chihuahua. Chihuahua. Sa tsy marina? Which breed of dog was named? Inona ny anaran'ilay karazana alika any amin'ny Mexico any e? Chihuahua, tsy efa miteny aho fa chihuahua. Ka jejo ratsy koa nge ireny chihuahua ireny e. What sporting event first took place in Greece? Ohatran'ny tsy haiko indray. Loving you is a losing game. How many seconds? 60 segondra. Ao anatin'ny iray minitra misy firy segondra? 60 segondra. Préciser avant le sport. Tsy haiko. Tsy mety miakatra mihitsy ny point how many colors does the Japan flag? Ny lokon'ny sainan'ny zareo japonais ary e. Marina mafy raha haiko. Nareo ve mahay? Firy ny isan'ny lokon'ny sainam-pirenena japonais? Anankiroa? Ka za raha tsy mahalala ny lokon'ny sainam-pirenena japonais ko. Which of these gem is red? Iza amin'ireto karazana vato ireto no miloko menamena? Rubis ve? Hay! Izany moa hay miloko menamena ny rubis. What is capital city? Haingana, firenena any Scotland ô. And the blue, ino izy teo? Tsy hoe firenena izany fa ny finish the saying to be or never to or never live, never to be. Walk away, never to see, walk away. Indraindray koa nge sarotsarotra ilay izy fa tsy voatery hoe mora kely daholo. Ndao indray mitohy ihany ny lesonantsika eto. What shape symbol love? Mitovy ny fo e! Ka ao anatin'ny fo tsinona. Sao dia mba tokony hovaina marina indray aloha ny mari-pitiavana tsy mba atao fo intsony fa mba atao carré carré indray na boribory rangaha. New York best known nickname. What? Apple big apple. Hay moa izany ny ry zareo ao amin'ny Amerika ao. Another year that's gone by. Break. Izao sarotsarotra kely indray ilay fanontaniana teo na izany na tsy izany ary. Loving you is a losing game. Ah, ah, oh, oh, ah. Mbola ao ve mety ho ihany ny fantanitsika hoe iza no renivohitr'i Scotland? Tsy efa teo ve io dia ino ny renivohitr'i Scotland? Manaraka pot de traditionnel eaten roast beef, same name with English, Sussex. Yorkshire. Really? Mena. Mba misy koa zareo mba zavatra sarotra ilay izy fa ianao angaha moa mpaminany vao te hahay an'io rehetrarehetra io fa raha ato izao ianareo mijery an'io raha miditra ato anatin'ity game ity nareo mbola tena hoy za hoe miha manomboka mahay zavatra ianareo izay no torohevitra hoe mba atoroko anareo an. Rehefa mba manao zavatra izany dia mba miezaha foana ry zareo mba hoe mivoatra. Raha mahay ianao androany dia izao ilay izy hoe mba te hahay zavatra hafa indray zako satria fiainantsika amin'izao ange ry zareo miha mivoatra foana e. Ilay zavatra hainao androany iny avy eo lasa tsisy mpitia dia zavatra hafa indray no misy amin'ny manaraka. Micro. Micro. Kalo. Dia mety ho ihany ny fanontaniantsika mianakavy. Almost. Fanontaniana manaraka. TikTok. Inona ny lokon'ny doesn't fit into family? What with color shape? Pink, black. Inona marina ry zareo mampatonga ny olona tsy tia loko maintimainty a? Fa angaha io tsy loko e? What color cat might be associated with bad luck? White, black. Dia inona kosa ny idiran'izany hoe lasa tsy mitondra ny saka maintimainty ve tsy mitondra fanambinana? Tsy mahazo miompy saka maintimainty izany. Izany an! Blue, bottle nose, bowed and type of which animal? Elephant. Iza ilay biby mahay mankasitraka? Elephant angamba izy izay. Wall! Wall! What? Be dia be mihitsy io zavatra tena tsy haiko ito an. Loving you is a losing game. Mitohy ihany ny fanontaniana which word means somebody who tend expect the worst? Pessimist. Hitanareo izany mipetraka ny fanontaniana hoe inona ilay raha ohatra ianao ka hanao zavatra dia misy ilay olona hoe tonga dia tsy manana fivoarana fa tonga dia mihemotra. Vao teo izao ilay fanontaniana mipetraka eto. Hitanareo izany? Raha manao zavatra ianao dia aza mihaino izay vavan'olona fa tohizo foana ny atao fa mpanaratsy sy ny mpanatsatso tsy maintsy misy ireny. Dia tohizo ny dia. Wow! Wish this insect also sport play England. Mosquito! Inona kara amin'ireto karazana sport ireto an no lolo. Hay criquet kaiky. Ah, criquet. Ary maninona eto Madagasikara tsy misy an'ity lalao karazana criquet ito e? Tokony mba ampiana ohatran'io kosa rangahy eto Madagasikara ka. Mba mijery criquet daholo tsika fa aiza ve rangahy dia baolina foana. Who became a new prime minister of UK? Prime minister zareo UK? Za zao tsy mahay fa laingalainga. Holiday celebrate February. 14 février ô, efa ho avy ô. Valentin. Inona marina programme Valentin fa tsy nareo kosa izany mba sao tokony mbola ampiana sao dia tokony ampiana resaka inona moa izany amin'ny maha Valentin anazy izany dia mba tokony mba hoe atao mba mba mihaona kely isika mianakavy e. Sa tsy mety aminareo? Nareo kosa izany anontaniana tsisy mamaly. Alefa fanontaniana manaraka who became person of. Ah, lasa ilay izy teo arako. Which of these animal, iza amin'ireto biby ireto no manidina? Vorona, saka, bitro, alika. Dia mazava ho azy fa ny vorona. Bird. Which insect carry disease malaria? Inona amin'ny karazana biby no mampatonga malaria? Dia ny mosquito. Misy idiran'ny kadradraka koa. What can done wash spider away? Inona ry zareo no manala ny spider? Snow? Reny? Zany an! Ary ito izao mbola tsy haiko an! Hay ve ny orana no mampa... Raha vao oram-be manadala izany dia tonga dia miavaka dia lasa miafina ny ala, ny tranonkala. Ohatran'ny mbola tsy haiko indray iny an. Marina ny lalao isika mianakavy, efa ela ihany izay nijanona teto izay fa mankasitraka aminareo nanaraka fandaharana dia isaorana ianareo. Ho anareo izay manana fanontaniana tsy maninona apetraho foana ilay izy fa jereko matetika eo dia tsy maintsy valiana foana ny fanontanianareo any anaty message any, aza manahy fa tsy maintsy misy foana ilay valin'ny fanontaniana. Indraindray somary elaela izy vao voavaly dia ny antony dia noho ny maro samihafa, noho ny zavatra manahirana maro samihafa fa aza manahy fa tsy maintsy valiana ny fanontanianareo. Dia mbola misy karazana game hafahafa ihany ireo fanontaniana mandeha any ireo fa tsy maninona fa mba sady mianatra eo ihany isika mianakavy. Dia izay. Aleo valiana ny fanontaniana fa what name give ny liquid inside coconut? Inona ary ny ao anatin'ny coconut eo? Ny ao anatin'ny coco coconut milk. Fanontaniana mamaraparana fa which cell responsible for coagulation? Ato anatin'ny sela misy ny antsika olombelona dia antsoina hoe inona? Platelet? Izay indray ny androany dia amin'ny manaraka indray ô. Mankasitraka tompoko. Bicycle. Bye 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 bye. Samy mamaly izay tiany eo dia manao veloma mandra-pihaona indray ary.